Ambarao eto amin'ny alliance 92 ny vahinintsika tsy izy izany fa ny filohampamorona ny antoko malagasy miaramiainga Andrianainarivelo Hajo miarabanao tompoko. Miarabanareo mpanoritra ny fandaharana eto amin'ny alliance 250 tompoko ary miaraban'io ny teknisianina sy ny mpeno rehetra nyity fandaharana ity. Miaraba manokana ny andriambavilanitra rehetra amin'izao andro ny vehivavy zao. Miaraka manentana ny ity fandaharana ity amin'ny teny malagasy ranarson sinaise rakoto malala priska fantanina anankiray tena mbola tompon'ny Madagasikara avy ny malagasy. Raha mitentsika hoe malagasy miaramiainga. Zay aloha de resy lahatra fa any malagasy Madagasikara ary tsy anaiky mihitsy zay no hoe ny Madagasikara no amidy na ho firafirain'ny olona. Marina mihitsy ny fantena petraka hoe mbola tompony marina ve raha itsika malagasy androany satria raha ny zava-misy dia tena mangatakatany sisy ary tsy manana n'izay teny mba azo ambara sy mba tokony ho tenenina mikasika na ny fiainany andavanandro na ny hoaviny ntsony ny malagasy androany ary zay zavatra zay no mbola mampijoro anay eo amin'ny antoko malagasy miaramiainga hoe tsika raha tsy miaraka miainga mijery miaraka ny anaovana n'ity firenena ity dia sarotra no ampijanona azy ho tena firenena marina ho an'ny malagasy. Tsy afaka miolon'olona rery eto amin'ny firenentsika satria tsika efa nosy raha teo efa sarotra zany amin'ny fifandraisana amin'ny any velany. Fa zany akory tsy midika hoe itsika dia andadilady eo amin'izao tontolo zao na hosokafantsika ny varavarantsika sy ny tranontsika dia samy mihinana sy maka zay tsara ao anatiny daholo ny vahiny rehetrarehetra. Fa androany dia zay ny zava-misy satria tena arena anankiroa ny Madagasikara ny tena politika androany. Ny arena voalohany dia ny arena fantaritsika ny arena voajanahary rehetrarehetra tsisy eo ampelantanan'ny malagasy intsony fa dia lasa varoboba ny firenena. Hitantsika ireny olana Somamanina, Ambilobe, Bealalana, hatrany Itsimo, any Toliara sy ny ambony any ny harem-pirenena malagasy zany tsisy eo ampelantanan'ny malagasy intsony. Dia very io arena tena arena zay na voajanahary menantsika io. Fa ny arena faharoa very dia tanora malagasy satria io ny tena arena be ho an'ity firenentsy firenena tanora ary tanora mahay zavatra sy manamahay izy azy. Tsy misy androany ataoko hoe rispo na vina ntsony amin'ny tanora ka eritreritra ny hoe ho velona eto amin'ity fireneko ity ho tafita eto amin'ity fireneko ity fa tena politika tanteraka no avin'ny tanora. Tsy maheno androany vina avy amin'ny fitondram-panjakana no hoe ity ny zavatra ho ataontsika navotana ny tanora malagasy. Zao no ezaka ataontsika ho ataon'ny tanora malagasy dia politika tanteraka zany eny miasa izy fa asa ho an'izy aloha le ataony amin'izao fotoana izao. Raha ny fahitana azy dia asa tsy ho an'ny firenena fa asa hijanonana eo amin'ny fitondrana. Samy hafa be ireo satria ianao afaka miteny hoe miasa fa le zavatra ataonao dia izay hijanonana eo amin'ny fitondrana fotsiny. Fa misy ny miasa dia hoe tia mety mahasoa ny firenena ity ary indrindra hampandroso an'le firenena. Tsy nahita an'izany aloha izay androany fa dia ny hoe ahoana ny asa fa atsika mijanona eto amin'ny fitondrana. Ary ny fitiavan-tanindrazana tsy afaka miteny mihitsy hoe izay ny tompon'ny fitiavan-tanindrazana fa misy mampiasa ny fitiavan-tanindrazana entina hampandroso ny firenena fa misy koa mampiasa ny fitiavan-tanindrazana hijanonana eo amin'ny toerana. Ataoko amin'ny teny française dia hoe misy ngeny miteny ny olona hoe patriotisme afaka voizinao reny fantatritsika tsara ny tantaram-pirenena rehetrarehetra fa misy mampiasa n'io fitiavan-tanindrazana io patriotisme io mba ahafahana mifeha ny fanjakana sy mitazona ny vahoaka mba ny ziogany. Fa misy kosa tena nampiasa n'io entina nampandrosoana ny firenena ka androany le fitiavan-tanindrazana entina nampandrosoana ny firenena tsy tazana ntsony mihitsy. Raha isiko fotsiny ohatra ny mpandraharaha inona mba fanampiana azo ny mpandraharaha malagasy androany. Raha naraka vaovao tsika farany teo mino fa satria fantatro fa ny tanora indrindraindrindra ary ny akabeazan'ny voaka malagasy dia isan'ny tia fiarakodia. Hitantsika fa tamin'ny efa taona lasa ohatra tany Frantsa rava tanteraka ary nakaikatona ny fanamboarana automobile Peugeot enitsika iny ary tsika zay tsy malala Peugeot zany datra malaza eto amintsika. Nanampy azy ny fanjakana natsaraina ny fitantanana enitsika zao maly fa lasa izy indray ary ny vidy an'ny marka Opel. Zany rehefa hoe misy tena vina somba fijery ary tena miasa hampandrosoana ny hiaro ny tanindrazana. Ny tsika ina ny zavatra misy androany ho amidy ary Madagasikara nefa vola ohatrinona nefa lany tao anatin'ny ary Madagasikara subvention fi efa kitikitihana ho amidy ihany koa ny jirama nefa vola ohatrinona entsika tsara ny subvention lasa ao anatiny. Banka efa tsy manantsika. Banka efa tsy manantsika. Eritrereto amin'izany hoe zany elanelana misy ny firenena mandroso sy ny mahazo antsika androany. Aiza ny firy ny mpandraharaha malagasy mba nampiny ny fanjakana ohatra. Fampidinika ihany ny fanjakana sy ny tsy miankina.
midinika inona ny dinika eo afaka manontany ny mpandarà malagasy tsika fa inona moa ny dinika tombontsoa azo ny mpandarà malagasy tsy mamenatra mitondra ny heviny eny amin'ny solombavibahoaka ireo amin'ireny hoe lalàna amin'ny finitetibolo ireny fa rano ve lenange toko mivantany fanontaniana tsotra fotsiny firy ny mpandarà malagasy miasa ohatra amin'ny fanaovana solika veriasina ve zany misy orinasa malagasy ve izy ianao nasorona tamin'ny asiny mazava ho azy fa tsisy fijerena azy mihitsy tsy raharaina mety atahorana ohatra ny ACD zany zao ohatra raha mpandarà malagasy irery no voakasika tamin'iny ACD iny dia tsy maintsy nandeha iny fa saingy misy orinasa vahiny ihany koa voakasika ao anatin'iny ACD iny dia mitsangana ny ambasady ny solomaso vo rehetrarehetra teto dia miteny hoe tsy mety io ary marina ny anazy satria izay no adidin'ireny maso vo reny miaro ny orinasa avy any aminy orinasa manao ny serasera ianareo eto amin'ny resehetry ny serasera mpandarà malagasy daholo ny ao anatiny menimenina ny sehetry ny serasera tamin'iny lalàna momba ny serasera iny nisy ny raharavy satria mpandarà malagasy no mitatana an'ireo orinasa serasera rehetrarehetra ireo zay neny mampalahelo ao anatiny eo ary zay ny tsy mampandroso ny firenena firy ny orinasa malagasy ka hoe tena nanana politika nanampiana azy marina ny fanjakana ka hoe ny orinasa ohatra zao ny resaka ataoko hoe mibetsaka orinasa malagasy ohatra ny resaka taozavatra raha sahirana ve ny orinasa malagasy tamin'ny resaka taozavatra nino ve nareo fa nisy subvention na fanampiana azo avy amin'ny fanjakana mety ho avy teo fa rehefa hoe tsy voalohany jiramany volany varotra solika tonga ny subvention io ary zao efa tapatapaka ihany ny jiro fa tsy tonga raha-potoana ny famatsiana fa raha misy orinasa malagasy sahirana kanefa mamatsy vahoaka malagasy na miasa ho an'ny vahoaka malagasy mamorokasa ny vahoaka malagasy mino fa tsy mbola naheno mihitsy hoe ka dia nametraka petrabola ny fanjakana ny tatsazo ao sahirana fa simba ny vola tamin'ny farany teo mba nieritreritra ve ny fanjakana malagasy hoe andao jerena ary fizany tatsaha tena simba ny variny fa tsy afaka namboly vary izy dia andao mba hampiny reny satria io ny anazy ngeny tena vola io ny arenany ny anazy ny vary very zany izy ao fa ny vahaolana hita dia andao hanafatra vary tsika dia hovidiny amin'inona le vary dia izy le manafatra vary ka eo le manafatra vary tsara atao mangarary izy aby ireo mpanafatra vary io ny banque foiben'ny Madagasikara ve mbola manampy any amin'ny fanafarana vary io zany tokony mazava dia zay indrindra koa no mahatonga nay miteny foana ny hoe zay ny ilana ny fanoherana eto Madagasikara satria ny fanapahan-kevitra raisin'ny fanjakana tsy ho anazy fa ho an'ny malagasy ray manontolo na io manaiky ny fanjakana na tsy manaiky ka le fanoherana aloha atraizy satria nareo aloha zany zao tsisy mihainy ihany amin'nivon'ny fanjakana dia atraizy nareo le manohitra inona ny efarany le dingana rehetrarehetra nataonareo ohatrany tsy nisy toyany tsisy toyany eo anivon'ny fanjakana fa misy toyany eo anivon'ny vahoaka satria tsapany vahoaka androany zao fa resaka ambony latabatra fotsiny natao hoe demokrasia eto Madagasikara no anay tsy ny hoe ndiaka toerana risy aringa ny zava-dehibe fa ny fampatsiahivana sy ny fitenenana ny fanjakana ny zavatra tsy mety ataony hoe zao ny asa tsy vitanareo tokony ataonareo zay ny asan'ny fanoherany tsy vitanareo ny lalàna mikasika ny fanoherana tokony hipetraka satria zany mahatsara ny fitantanana eto amin'ny firenena tsy maintsy raisinay andraikitra milazany zany tsy apetraka reo ny fitsarana avo na notre cour de justice dia anjaranay no miteny an'izany avoakanareo ny lalàna nefa tsy manaraka ny lalam-panorenana na io ny lalàna mikasika ny serasera ka izy ke manao ny ataony foana alao izy anao ny ataony fa misy fiafarany daholo eny madama ny zavatra rehetrarehetra ary adidinay fa adosoana aminay ny tsy miteny satria ny mijery olona manaonao foana sy ny tsy mandray andraikitra manakana an'izany samy hafa satria anao tompona andraikitra matonao tsy miteny zany dia tompona andraikitra mitovy aminy any ono andre matofilo ianao miresaka ny amin'ny hoe nareo no mpanohitra maro any koa ny rehefa reo mitony no mpanohitra amin'izao fotoana zao ary voinganary nisy mitabataba mihitsy mamikasika ny fanoherana ataonareo nareo sampanohitra raha tsy mitovy hevitra ihany koa tsy tokony hifandinika prayer ohatr'izany zay tsy hoe rehefa mpanohitra dia tsy maintsy hitovy hevitra foana dia ameko ohatra ianao hoe any mitany rehetrarehetra n'izao tontolo zao tsy voatery hitovy hevitra mpanohitra na hito amintsika ary zao ny ao anatin'ny gouvernement tena nge tsy mitovy hevitra namody tsy mitovy hevitra eny hitantsika reny fanopanopa sy fampiantsery amin'ny hainao manjery reny nefa samy ao anatin'ny gouvernement fa ny anay ny lalàna no ajainay ny hoe ny fanoherana dia onivo ny antenimera-pirenena dia izay fanoheran'izay zay lalàna zay atraiza ny famariny toerany ao Tsimbazaza ho anareo antoko hitantsika teo fa mazava ho azy nefa tsy nisy olona lany tamin'ny antoko HVM atao amin'ny Tsimbazaza zay samy laza fa hoe zay lany tamin'ny antoko HVM ao Tsimbazaza dia saina manangatanany dia voalohany indrindra zany dia efa fitaka be zany ny zavatra miseho ao Tsimbazaza aizany famarina toerany fitondrana amin'izany ka miengenge le lalàna ka zay indrindrany aizany ianao miteny aizany famari toeranao tsy maro toerana tsona nge le fanjakana vao nainga tamin'izay zay ny natonga nay ny teny hatramin'izay hoe ajao ny lalàna dia izay ny famarina toerana voalohany indrindra ho anareo satria manjary lasa mandeha manaonao foana
de hatram'izao tsy voaja ny lalàna fa de tondrotondrona manao makasoniana solombavam-bahoaka sy nydrehetrarehetra rehefa manondro prime ministre ndre mandeha fanolorana prime ministre Kolrozy any nisy ny hoe ny antoko politika ny nanolotra azy tao Tsimbazaza fa atao orinan'izay de raisina fa izy amitsika reto ary zao no malala izy aby reo solombavam-bahoaka nanosoniany zany nge tokony mangarary satria tatana ny firenena sy no avin'ny Madagasikara nge ny olona io fa tsy hoe anao ny asan'ny filoham-pirenena sy manodidina azy prime ministre no asan'izany olona zany tatana ny politika mpanjakana fa tsisy malala avoaka malagasy ona natonavany teo fa de zay le olona le milaza fa hoe zay zao nivadika antoko zay lasa HVM efa nanontany ny hevitry ny vahoaka ve izy tam'izany ohatra hoe zay tia de anao HVM ndray de fitaka be vava de le firenena zany oentina am'izay fitapitaka kely sy netrarehetra zay fotsiny ka atreza le fampindramana n'lay fahefana ny mpitondra azy de zay mino fa raha amin'ny fotoana manaraka ina le fotoana manaraka am'izay fifidianana na misy zavatra miseho de tokony ho tsapany eo ary mino fa ny vahoaka mba andray andraikitra ary zay no andraikitra raitsy ny vahoaka hoe reny olony reny zay niala taty aminay izy nanao kravaty menamena de tonga any amin'ny alena izy lasa kravaty mangamanga ka tsy voavonge zany de akafepetra am'izay satria za zany isan'ny sakana tsy mampandeha ny firenena ihany koa satria zay mahatonga ny vahoaka miravoravo tandana ary andraikitra mpanao politika zany ekenao zany ny Andriamato Filoha le resaka hoe tsy asiana tsony zany ny atao hoe indépendant za tsy de mino hoe zay ny vahaolana fa ny vahaolana de miaikina amin'ny mpanao politika tsirairay avy sy mifanaovana politika mihitsy tsy voatery manao fenianana zany madama fa ny fahatsiarovatenanao amin'ny maha-olombelona sy olona tokony andraikitra anao ary mivahoaka tokony ahafantatra ny hoe ary tokony atsapa hoe tia kosany raha izao ny zavatra efa nataony tsy tokony omena andraikitra amin'izany tsony izy tsy afaka isankanana ny olona raha te hilatsaka amin'in'inona loko te isankanany fa ny fanajany any zay safidin'le vahoaka zay sy ny fanajany'le vahoaka ny fidy azy tena zava-dehibe fa androany zany tsisy nin'inona voaja tsony ary ianao raha mpitondra ny tsy manajany zany de mazava ho azy potika tanteraka ny firenena za efa ministry ny njaram-pahefana nandritra ny tetezamita tsisy olona lany tamin'ny TGV ny be ny tanàna na ny tamin'ireny fotoana ireny nisy mifanapahan-kevitra no raisina tamin'izany tamin'ny fikonan-doha teny Ivato nilaza fa hoe esordolo be ny tanàna rehetra fa hosolona délégation spéciale de zany nyteny tamin'ny gouvernement tamin'izany raha izay ny zavatra miseho de tsy miaraka amiko ataovy tsy miaraka amiko za zany miala ny antony de tsotra fotsiny reo ny safidin'le olona teny tsy zavatra ratsy nataony aloha ohatra eo zay nanao ratsy na nisy tamodikodim-bola-mpanjakana na nodikodim-bahoaka de efa nesorona fa zay tsy nanao ninina inona moa ny antony anasorana azy de niverina tamin'ny laoniny tsisy nesorona ny teo satria zay ny fanajanan'izay zavatra zay rehefa tsy manao tsy mety ianao de tsy maintsy esorona esorony vahoaka ianao efa nanao kosa tao ny gouvernement ny filoham-pirenenako efa nanala izy tao satria anala ny ministre ny filaminam-bahoaka filaminam-bahoaka tsy fantatra aloha fa raha mikasika an'iny zavatra tena mampalahelo ny hoe nesorona ministra anjaran'ny fanjakana no mandinika an'izany zay zany ny fatany fa vahaolana fa ny zavatra isan'ny tena mampalahelo anay ary zay tao amin'ny malagasy miaramaigna de nametraka any amin'ny anteny meram-pirenena satria zay ny asanay fangatahana hoe ataovy manaova fanadiadina au niveau parlement mikasika ny zavatra niseho tany mba arytsika sara itsaina ave hoe tratra daholo reo olona namono any reo polisy anankiroa zavatra tokony tsy ataotsika zany ary de manao antsoavy mivoaka malagasy mihitsy hoe aokotsika tsy andatsakaina na ininona tsy fitovizana hevitra azo koa tsapako ny tena fahasorenana sy ny firahaviraviana reo tanana amin'ny zavatra tsy mety atao firenena fa tsy zany akory no vahaolana ny vahaolana de mampiseho tsika amin'ny mpitondra fanjakana fa tsy mety ny zavatra ataony fa tsy niraka mpitondra fanjakana no mpitehatsika na reny olondreny ary atoloron'ny fitsarana izy marina fa misy olana ny fitsarana misy ndraitrrehetra fa aza miravoravo tandana amin'izany satria ny fijorotsika no afahantsika manova firenena fa tsy ny mifamono atoerana akoriny no afahantsika manova zavatra nosamborony reo olondreo ary efa nitazomina any amponja mandrakitsika amin'ny teny zao nefany mbola tsy hita zay nandoro trano amandimanjato adala raha adala le izy mbola tsy hainao hatramin'izao asa nareo efa nahita ny sarin'le adala na ny anaran'le adala nareo mpanao gazety za aloha mbola tsy nahita raha manana nareo de mba meo ana hoe ty le adala tokony ho hitany zany satria olona ray adala anankiray fantatra ny rehetrarehetra iza ny manamarina amin'izany iza ny mandainga amiko zany rehefa tonga amin'izany sehatra zany de zavatra efa mamoehatra de androany de hoe mbola miandry fanadiadiny tokony ho sazina ohatrany nanasazina an'ireo olona navanindozaka nahafaty an'ireo polisy reo koa nandoro fananan'olona asa raha mba azotsika sara itsaina fa fitopolo taona zao ny tambefa polisirin-jato sy arivo tamin'izany anie nisy fandorona tranona malagasy farany malagasy zay tsy nanaiky ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany jerevo ny sary iary mino fa isy ny sary rehetrarehetra mikasika ny fa fitopolo taona an'io avoaka hoe zao ny nahazo ny olona tany Moramanga zao ny nahazo ny olona tany Sasinaka zao ny nahazo ny olona dorana ny trano na potehana fitopolo taona teorina ny fanjakana malagasy indray no mandoro ny tranony malagasy
marotsika sary an-tsaina ve zany fiemoran'ny firenentsika zany ary mba nipetraka ka nieritreritra ny eniny feon'ny fieritreretany ve ny mpitondra amin'izao fotoana zao hoe lasa izy ny firenentsika zany amintsika amin'ny teny zao zay neny tena manahirany le vahoaka efa very fanambola velona raha milafiny sosialy indrindraindrindra ty zao misy cyclone anararoatra daholo indray zay tsy tokony anararoatra hiakatra ny vary hiakatra ny menaka hiakatra ny siramamy tsy lazaina ny sariko fa ny enana koa zany ny antony dia tsisy fiomanana tao anatiny tao fantatra efa hatramin'izay zay kosa efa miomana aloha efa niteny izy efa niteny izy fa tsy ampy ny vola eo ampelantanany fa ny fandavana ny karamany mpiasa ao aminy sy le fihetsiketsehana kely madinidinika ny eo ampelantanany nanana politika an'izany ve malagasy tsika efa fantatra hatramin'izay fa manana politika toerana andalovan'ny rivodoza isataona isataona tsy tsika rerany firenena raha zao tontolo zao manana rivodozy fa dia potika oatra tsika daholo ve ny firenena rehetrarehetra misy politika somba fijery maritra tokony napetraka ao anaty zay raha nandalo tao ministera dia isan'ny napetraka iya ny hoe reo norma rehetrarehetra amin'ny fananganana ny tramompanjakana mba tsy ho voazerany cyclone na reo norma anticyclonique hoe manomboka izao ny fanamboarana sekoly mpanjakana trano mpanjakana dia tokony anaraka ny norma anticyclonique daholo satria tsisy dika ny andaniana vola angatana famatsim-bola avy any velany dia isaka mandalo ny cyclone dia mirodana ilay izy dia mangataka famatsim-bola indray dia mangataka indray ny nirodana tamin'ny 5 taona teoriana vao amboarina dia mindram-bola indray dia mindra dia indram-bola mandrapatonga ny faramandimitsika zany no ataontsika raha tsy efa tampona ve ny dao mozy izy ny fitenenana raha resaka dia zany fepetra zany no endrasana aminy hoe apetraka nefa mino fa mety fiteny agnaminy efa vonona daholo prépositionné daholo ny na efa voapetrapetraka daholo ny fandraisana an'ireo olona rehetrarehetra raha sendra misy traboina dia ho hitantsika eo fa tsy mbola naheno aloha androany inganeka efa mba mipetraka zany fa mikasika ny hoe miakatra ny fanararotana sy ny rehetrarehetra mazava ho azy fa tonga amin'izany tsika satria tsy nisy ny fiomanana tsy nisy ny fandaminana asany hoe tokony efa ho avy ny andro avorana inona aby ireo filanandavanandro ny vahoaka ahoana ny ahafahan'izany tonga hatrany amin'ny vahoaka mba tsy hisy ny fanararotana sy maro isan-karazany fa mazava ho azy fa rehefa misy ny olana dia tsy misy mahita irika nararotana foana ao anatiny eo fa anjaran'ny fanjakana no mitady vaolana rehefa tompona andraikitra ianao dia mitady vaolana fomba fiteny mantsy ny matetika dia hoe tompona andraikitra daholo tsika rehetrarehetra zako saloha tsy tompona andraikitra ny fitantanana ny firenena androany tompona andraikitra mampanohatra ny milaza ny tsy tokony ataony fitondrany io sy ny zavatra tsy mety fa hoe tsy mandeha ve ny jiron'ny jiramaty hoe tompona andraikitra daholo tsika ianao aloha ny eo dia ianao no mitady vaolana ianao no mitady zay afany fa tsy ahilika any amin'ny olona tompona andraikitra daholo tsika rehetrarehetra tompona andraikitra zany mahita vaolana dia mitady vaolana fa tsy hoe tsika daholo ono andre matofilo resaka an'izay vaolana zay ihany ianao amin'izao fotoana zao manoloana an'ireo rehetrarehetra hoe miakatra ny vidim-piainana ny viditsolika ny délestage ny tsy fandriam-pahalemana sy tsy filaminana inona ny tena vaolana hitanao amanan'izay fa ao zao no mitondra sosikevitra hoe fanorenana ifotony refondation ao no miteny hoe fédéralisme saza ao no miteny amin'ny hoe lobarendasy nationaly ho anareo anatin'ny malagasy miaramainka inona ny tena vaolana ny vaolana voalohany aloha dia tokony miverina manara-dalantsika satria rehefa tsapan'ny olona fa tsy misy ny fanarahan-dalàna tsy misy ny tanotan-dalàna eto amin'ny firenena ahoana moa ny atongavan'ny olona eto amatsy vola ahoana moa ny atongavan'ny olona eto ampiasa vola na avany velany hoe ny atao anatiny tandany-dalàna zany voakasika io daholo na ny kolokolo na ny fivarotana tanindrazana sy ny rehetrarehetra matoa mandeha ny ekonomia dia satria afaka mifandraraha afaka manao zavatra daholo ny olona ampahalalahana dia tombo zany ny asa miforona ny tombo ny zavatra atao dia voatazona ny vidim-piainana sy ny rehetrarehetra fa tsy fananan'ny olona ny mahatonga ny melafo satria mimpandraraha raha mandeha tsara ny ekonomia raisiko sarisary fotsiny raha ohatra ny vary mamokatra tsara eto toerana tsy tafiakatra mihitsy eny vidin'ny vary io fa tsy afaka mamokatra ny olona satria matahotra izy amin'ny tsy fandriam-pahalemana matahotra izy amin'ny lalana tsy misy fa indrindraindrindra izy voasakatsakana menimenina ohatra ny grossiste hoe zay tratra ny mpanenjehana foana nefa ny zay ngy tsy mpanafatra vary fa efa pampitsinjara eto toerana sisa fa raha tena anenjika nareo dia any amin'le manafatra mihitsy aloha jerena zany dia arao tsara le izy zavatra ohatry zany satria to anatin'ny tany tsy tandalàntsika dia manararoatra daholo lasa mpandraraha daholo zany ny mpanao politika ve ny tiano tenenina tsy mpanao politika ihany fa ny sarababem-bahoaka samy mandraraha kely amin'izay afaka tiany ataony eny dia mikorotana zany satria tsisy lalàna voaja tsony ao anatiny eo zay ny anay fitsinjaram-pahefana ny divan'ny antoko azy zay fitsinjaram-pahefana zay tsy fitsinjaram-pahefana fotsiny hoe atsangano ny commune atsangano ny faritra atsangano ny fokotany
fa fitsinjara-pahefana amin'ny fomba fisainana sy ny fomba fiasa amin'ny ankapobeny mihitsiny zany hoe meo andraikitra ny olona tsirairay avy misehatra misy azy na izy io ahafahany manatanteraka asa ho fampandrosoana ny firenena na io fonctionnaire tokony hiarany fitsinjara-pahefana ameo anazy miandraikitra manokana ho an'ny mpiasam-panjakana ohatra any amin'ny faritra misy azy ihany dia ho hitanareo fa mety mavita zavatra tsara izy fa za tenenina izy tsy mahazo monina fa tsy maintsy miandro baika aty ambony foana omeo azy any amin'ny olona asa tsy miankina arany mila manova saina mpitatana dia mahatsapa hoe ameko andraikitra rehefa tsy mavita izy esory rehefa mavita izy aporsio zany zavatra zany fomba toe-tsaina mihitsiny ny fampitezana anatin'le fitsinjara-pahefana fa tsy hoe ary malagasy dia isany tiany zany sakotra ho an'ny malagasy tsika olona mitokatokana ny tanàna mitokatokana ny mbola dadasika ny firenena karaha any amin'ny toerana misy azy any izy ny tsy mba menao andraikitra hampandrosony faritra misy azy io matahotra izy amidaloko amin'ny sehatra misy azy ka zay indrindrany dia tsy afaka mandeha zany nefa tsy hotanteraka raha tsy misy ny tena hoe fanjakana afaka sy manana toe-tsaina hampandehan'izay sy misy fandriampahalemana tena fandriampahalemana marina fa zavatra miseho androany matoa misy ny tsy fandriampahalemana dia tsy misy zany ny fahefahim-panjakana za samy teny fa afa matadidy tsara tsika fa iny faritra melaka iny ohatra ny hoe tena faritra meny fa zay dia isan'ny niara-ny asa tamin'ny tompony andraikitra tany tamin'ny nametraka ny dinany melaky fa nisy fotoana ny tamin'nypetraka ny dina melaky tsisy tsony tany ny fangalaran'omby samy laza samy manontany zao nefa niverina ho faritra mena indray satria dia nomena ny zareo ny andraikitra rehetrarehetra no hoe zao malalaka ianareo araky ny voalazany lalàna voafeo anatin'ny lalàna ataovy reo andraikitra menanareo reo ianareo chef district ataovy io ianao lehibe ny faritra ataovy io zay fanaraky ny lana ianao mpitsara ataovy io araky ny tokony ho izy isika vahoaka zao koa ny fepetra raisina miaraka dia mandeha fisina fitondrana demokratika radrary ny fa petraka ihany koa ny fampandrosoana maharitra miresaka fandriampahalemana araka toe-karena mbola oela ange zany nefa ny fotoana mandeha tsy mino aho ely zany madama fa finiavana io ary hitantsika tany amin'ny firenekafa rehefa misy ny finiavana sy ny fahavononana dia vita mamita manova zavatra tsy hoe rapitso dia rapitso akory dia efa araky ny taloha misy miteny hoe tafiditra anatin'ny firenena manan-karena indrindra n'izao tontolo izao tsika afaka 10 taona na 10 taona fa azotsika atao tsara no manova ny fiainan'ny malagasy ao anatin'ny fotoana fohy rehefa misy ny finiavana politika tena nova marina azo antenainy zany azo antenainy zay malagasy miara-miaigna dia resy lahatra amin'izany zay resy lahatra fa mahay zavatra ny malagasy ka raha menao andraikitra sy menao ny fitaovana sy menao ny fampitokisana anatirahany andraikitra ny malagasy tsisy antony tsy avy-tany an'io tsy olona adala noho ny hafa kory izy fa anjaran'ny fanjakana ny manome an'izay sehatra zay tokony hatsaraina ny fampianarana tsy anjaran'ny voaka ny manatsara ny fampianarana fa ny fanjakana ny tokony manatsarany zany izany programanay ohatrany hoe mandra-patonga ny fahinina 12 taona tsy maintsy etohan'ny fanjakana ny fampianarana tokony maimaimpona zay tia hampianatra ny zanany any amin'ny tsy miankina anazy iny fa ny fampianarana ara-panjakana tokony hoe zana mandra-patonga ny fahinina 12 taona satria 12 taona efa miditra afaka manao fianarana arakasa hafa izy sy ny sehatra hafa fa mba tokony hampiana zany ny vahoaka mba ho tonga amin'io satria tsy fampianarana dia isan'ny zava-dehibe ahafahana miaritra amin'ny fiainana sy misonitra amin'ny fiainana toy zany koa ny fahasalamana reny-jaza mandra-patonga amin'ny fahadimy taonany satria jerentsika ny statistika rehetrarehetra io ny tena be maty ny zanaka malagasy tokony ezahany fanjakana zany no maimaimpona ny fitsaboana azy ireo mandra-patonga an'izay ny anao maimaimpona mandra-patonga ny fitsaboana rehetra mety tsy mbola ho zakatsika zany fa zany kosa tokony ezahantsika ka raha indram-bola ihany tsika dia tokony zany no ezahana anomanana no avy ny firenetsika tadidinareo tsara fa isan'ny tatana ny fidy ny tenako dia isan'ny tetikasa napetraka iny vatsina ankonana iny ny divanay ny hoe raha indram-bola ihany tsika dia alola izy mena mivantana tamin'izany menomenina daholo ary misy mihitsy ny arany mpitondra kehitriny nanakana an'izany nefa ny ay androany la izy ny ilaina ihany hoe raha indram-bola tsika maninona raha mba atao misy tonga mivantana any amin'ilay voaka malagasy na dia kely arany toy zay amin'ny zavatra miseho amin'izao fotoana zao zay volaindramina tsy hita tsisa zay fivoaran'le izy fa dia mba tanteraka izy zao ary mitoy ary iny angaviana dia mba ary tokony andray andraikitra amin'izay ary sy tokony hiankina amin'ny mpamatsy volatsony de l'État ihany aloha zay ny ilaina amin'le izy fa ny tiako terenina zany tsy dia ratsy daholo akory zany ny hevitra nentinay teo amin'ny nentin'ny fampandrosona ny firenena ary manana hevitra ary zay maharesy lahatra zay mbola manana hevitra maro ahafahana mampandroso ny firenena araka ny lazaiko teo hoe natsitika teo efa miteniteny le fandarana asy ianao andriamato filoha midika ve zany fa ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 andriamato Andrianainarivelo antso mazava aloha androany fa ny malagasy miara-miainga zany dia mana vinam-piarahamonina mazava ary ny vinam-piarahamonina malagasy miara-miainga io
dia hoentiny am'izay latsaka amin'ny 2024 raha ohatra tonga am'izany tsika fa ny zava-dehibe aminay de ny hoe ahoana ny anatanterahana ny vinam-piarahamonina io raha izay ny lalana dia hoentinay am'izay mifanaraka eo mahaverimberiko foana satria efa nilazaiko taloha zay manaja ny teny nomenay ny fanaraka zay tao anivon'ny ny armada fanolotra candidat iray amin'ny fifidianana filoham-pirenena mbola izay aloha zao no entinay ary ny anjaranay amin'ny antoko de hitondra an'izay programa anazy zay eo anivon'ny fampidiniana ara-politika eo afahana mampandroso ny firenena raha misy ny fanarahana ka afaka manangana vina sy fomba fijery politika iombonana de mazava ho azy zany fa zay candidat tolotry ny armada eo de ho toananay ary mino fa tsisy antony tsy tokony atongavana am'izany amin'ny fotoanandrony fa zay de sarotiny hoe tetikasa sy programa anasa zay aloha ny ady hevitra voalohany de hita hoe iza ny olona tokony afaka hitondra an'izay rehefa aveo fa tsy ny olona aloha ny zava-dehibe satria androany de hitatsika fa ny olona ny lasa mielo foana de rehefa tonga eo le olona vo hitatsika hoe ay tena tsisy ninina netiny fa samy mahay miresaka daholo moa rehefa tonga eo fa tokony le hoetiny aloha ny tokony diniana hoe inona marina ny hoetiny ary zay ny ataonay malagasy miaramianka zao ny fotokevitra hoetinay zao ny programa anasa tenay apetraka zany hoe tsy miandro propagande kory zany fa alohan'ny propagande zany de efa afaka atao ary efa atao ary tsy vitany tenenina fa zay tokony ho vita de taterahana ka isan'ny andraikitra raisinay no miady an'izay hoe ajao ny lalam-panorenana ajao ny lalàna satria tsisy nininina ary zay ny ezahanay amin'ny mampanohitra anay tsy hoe rehefa mpanohitra zay koa zay tsy anara-dalàna fa rehefa manohitra zay de arahanay daholo raha nametraka amin'ny raha ny joro-mpanohitra de narahanay daholo ny lalàna rehetrarehetra fa ny fanjakana indray no mitena hoe tena tsy ampy le lalàna mahavarinana ihany le izy zany fa de tsy manina fa toizanay ohatr'izay foana satria tokony de ny aty amin'ny tsy mitondra ianao de fa tokony mampiseho fa olona mpanara-dalàna de rehefa mitondra ianao zany tokony toizanao zay fanarahan-dalàna zay tapitra treto ihany koa ny fandaharantsika eto amin'ny alliance 92 Ambarao vahiny ny fandaharana ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga Andrianainarivelo Hajo. Sotra tompoko.